Tsara ny vokatra ary fahombiazana tanteraka no azon'ny mpikatroka ny taranja bras de fer malagasy izay niatrika ny fiadinany ho tompon-dakan'ny Afrika izay natao tany Lagos, Nigeria, izay nitondra medaly 5 nody antanindrazana. Medaly volafotsy 3 sy alimo 2 no nentin'ny mpikatroka bras de fer malagasy nody antanindrazana nandritra ny fiadinany tompon-dakan'ny Afrika izay atao any Lagos, Nigeria. Tsara ny vokatra ary fahombiazana tanteraka ny vitan'ny ekipa mpirenena malagasy izay isambany vo niatrika faninanana afrikanina teo amin'ity taranja ity. Nanana solotena telo mirahalahy isika nandritra ity faninanana ity. Andriamatoa Arnel Randriamanarivo, voalohan'ny federasiona malagasy ny alterofilia de musculation et de culturisme no nitarika ny delegasiona. No mafisy ny filohan'ny federasiona hatrany fa tsy misy ny fahagagana sy ny sendrasendra amin'ny fanatanjahantena fa ny fanomanana ihany no azona vokatra tsara. Toy izao ny vokatra azon'ny mpikatroka bras de fer malagasy ery Lala Rakotiniena nandrobaka medaly 4 volafotsy 2 sy alimo 2 teo amin'ny mastery sary dia eo amin'ny ohatra ny 100 kilao teo amin'ny tanana akavia no azahoany medaly volafotsy iray. Ho an'ny senior latsaky ny 100 kilao dia mbola nahazo medaly volafotsy ihany koa i Rakotiniena ery Lala amin'ny tanana akavanana kosa indray io. Teo amin'ny senior mihoatra ny 100 kilao eo amin'ny tanana akavanana dia nahazo medaly alimo ihany koa i Rakotiniena ery Lala. Ary teo amin'ny masters mihoatra ny 100 kilao amin'ny tanana akavanana dia nahazo ny medaly alimo ihany koa izy tamin'n'ity fifaninanana ity. Hitahina Etienne Rakotiniena eo amin'ny senior latsaky ny 5 kilao kosa no nahazo medaly volafotsy ihany koa tamin'ny tanana akavanana.